Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Ny talio no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, afa-tsy ny faritra avaratra atsinanana iny no hitsoka ny rivotra avy any atsinanana. Noho izany dia mbola hitohy hatrany ny orana saika manerana an'i Madagasikara, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Dia indro hidirantsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso e. Andrahona na andrahona vitsy ny andro saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny morontsirak'i Sofia iny no hilatsaka ny orana tandrifin-drahona. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana any amin'ny faritra Antsiranana sy Sava fa mety arahana kotroka kosa izany any Sofia, Boeny, Betsiboka, mahazo ny aty amin'ny faritra Amoron'i-Mania, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana amin'ny ary any faritanin'i Toamasina sy Antananarivo. Mazava ho azy, hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana kosa dia tsy dia misy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao ny maripana ambany indrindra dia any Vakinakaratra any 15 degré celsius. Ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia 18 degré. Ho anareo any Antsiranana any dia eo anelanelan'ny 22 hatramin'ny 23 degré ary ny faritra atsimo 22 hatramin'ny 23 degré celsius ihany koa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny, any Besalampy sy Morondava any, 33 degré celsius. Hivoaka any ivelan'i Madagasikara ianao? Tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto, hibaliaka be ny masoandro any Bangkok, Milan sy Seychelles, 1 degré celsius hatrany ny maripana ambany indrindra any Milan. Hilatsaka kosa ny orana any Paris, ho arahan-kotroka izany any Maurice sy Comores. Hiposaka amin'ny 5 ora mahery 46 minitra ny masoandro amin'ny rahampitso maraina ary hilentika amin'ny 6 ora mahery 21 minitra. Dia izay indray ny météo antsika azo natolotra ho amin'ny anio hanome fotoana anao amin'ny.